Zotra piarina miamazo vahana eo amin'ny tontolo ny fandrarahana sy ny tsenam-barotra kehitriny ny ento-menaka na ny huile essentielle, vokatra azo avy amin'ny zavamaniry voatanika amin'ny alalan'ny enton-drano mafana mampiasa itony fitaovana antsoina hoe alambika itony, na koa avy amin'ny fomba hafa tsy mampiasa fitanena fa kojakoja mekanika no isotonana ny menaka voajanahary ny zavamaniry. Ireo karazan-kazo sy zavamaniry manitra na mahery fofona no azahoana ny ento-menaka. Mety ho avy amin'ny ravina izany na amin'ny felana, ny taho na ny faka na koa avy amin'ny voan'ny zavamaniry. Ho antsika eto Madagasikara, indrindra ny eto amin'ny faritra Matsatra ambony, dia ampolony maro ireo karazan zavamaniry azo akana ento-menaka misy eto amintsika. Misongadina amin'ireny ny ravitsara, ny trakavolam-bazaha, iray tarika amin'ny mavoadala antsoina hoe tagette, ny géranium sy ny hafa maro. Ahafano ireo menaka azo avy amin'ny zavamaniry toy ireny menaka fanao sakafo na menaka zatrofa ireny ny ento-menaka. Miavaka toy izany koa ny fomba fampiasana sy ny ilana azy. Saika ireo orinasa mpanamboatra ranomanitra na mpikirakira ireny vokatra ikojakojana endrika mambika ireny no tena mpanjifa ny ento-menaka. Ampiasaina koa nefa izy amin'ny lafiny hafa toy ny sehatry ny fitsaboana. Mitaky fitandremana fatratra sy fanaraha-penitra ny fampiasana ny ento-menaka. Noho izy marihitra sy mahery vaika, mety animba ny hoditra na ny taova hafa. Efa misy ny vovonana amsahana ny fandrarahana ny ento-menaka eto Madagasikara. Ny faritra Matsatra ambony ihany koa dia efa manana ny rafitra maro toerana dia ny ento-menaka Matsatra ambony izay vondronan'ireo fikambanana na kooperativa na koa olon-tsotra mandraharaha ny ento-menaka. Ny tanjona amin'io moa zany dia ampivondronana ny mpamokatra tonga hatrany amin'ny fotony zany dia misy le rafitra ny zanaparitra izay mampivondrona ireo mpisehatra. Ohatra zanaparitra anankiray zao mety ahitana commune telo kanefa mety ho district iray manontolo ary mety misy district anankiroa voakasika no zanaparitra anankiray. Io zany ny fototra eny ifotony tatana ny lalam-pirenena ka ny mpisehatra moa zany dia efa tafiditra daholo na ny mpamokatra mpamboly ravina na ny mpanodina, zany hoe arakaraka ny vokatra misy zany sy arakaraka ny mpamokatra dia tokony hisy alambika anankiray zany eo dia zay no navondrona ho zanaparitra anankiray dia ireo zanaparitra 5 mandrafitra ny Matsatra ambony zany no mivondrona eo anatin'ny fikambanana ento-menaka Matsatra ambony satria zay moa manana ny ambition hoe les professionnels de l'huile essentielle de la Haute Matsatra no mpikambana ao anatin'ny fikambanana EMA. Efa voavolavola ka nampiasaina hatrany amin'ny taona 14 ihany koa ny drafitra ao amin'ny fampiroboroboana ity zotra-piarina ento-menaka ity atao anatin'ny faritra Matsatra ambony ary aharitra hatrany amin'ny 14 ny fampiarana izany. Efa maro ny tantsasy sy ny mpandraharaha eto an-toerana no miroso amin'ity zotra-piarina ity. Raha mahery ny arivo no isan'ireo mpamboly zavamaniry manitra sy fanao fanafody atao anatin'ny faritra Matsatra ambony dia saika ny 900 amin'ireo mpamboly ravitsara avokoa. Satria ny ravitsara moa zany vidina tao anatin'ny planification hoe mifototra amin'ny famokarana ento-menaka ny Matsatra ambony. Azo lazaina koa hoe efa lasa loha satria efa manomboka otage nareo vokatra reo ary efa miditra misehatra ny fivarotana ny ento-menaka zany amin'izao fotoana izao faritra Matsatra ambony ao anatin'ity rafitra ity. Toy ireo lalam-piarina hafa dia maro ny olana sedray ny ento-menaka eto Matsatra ambony hatrany amin'ny akora fototra enti-miasa sy ny fahaiza manao ny mpamboly na mpioti izany, ny fanodinana ny vokatra ho an'ireo orinasa madinika, indrindra fa ny tontolo ny varotra. Mitondra tantsoroka ho an'ity zotra-piarina ento-menaka ity ny fandarana asa fanohitra na ny prospere eto Matsatra ambony araka ny tanjona mifanandrify amin'ny asa sahaniny
dia nio fanatsarana ny fidiram-bolan'ireo mponina marefo amin'ny alalan'ny fampiroboroboana ny sehatrasan'ny orinasa madinika ny fotony sy eto anivon'ny faritra. Namolavola paikady mifanaraka amin'izany ny fandaranasa prospéré nanomboka tamin'ity taona 2014 ity ho fampanjariana ny tantsorika entiny. Isan'ny misongadina amin'izany paikady izany ny fampifanantonana mivantana ny vondron'ny mpamokatra sy ny mpividy na mpikirakira izany vokatra izany. Arak'izay tinady eo amin'ny tsena sy ny filan'ireo mpividy noho izany no amolavolan'ny prospéré ny tohana hoentiny ho an'ireo vondron'olona kinendriny. Taorinan'ny fanaovana tombanezaka ny antsasa-potoana voalohany ny asan'ny fandaranasa fanohitra na prospéré zany dia hita fa ilaina kokoa ny mifantoka avy hatrany amin'ireo fampifandraisana n'ireo vondron'ny mpamokatra sy ny vondron'ny mpikirakira ny tsena ireo mba ahafahana manatratra ny vokatra azo tsapaitanana avy hatrany. Zany hoe tsy dia nisy hoe fiovana loatra le izy fa ao anatin'ilay zotram-piariana izay heverina fa ananan'ireo orinasa madinika eny ambanivohitra n'ilay fahafahamifaninana na ilay atao hoe compétitivité zany no natao matotra sy mifandraika kokoa amin'ilay fifandraisana zany eo amin'ny mpivarotra sy ny mpividy na ny mpamokatra sy ny mpividy zany. Zay zany no anton'izy io ka ao anatin'ireo zotram-piariana izay heverina fa ananana fahafahamifaninana aty amin'ny faritra Matsiatra ambony ohatra dia efa misy maromaro zany ireo tranga azo tsongaina indrindra fa eo amin'ny sehatry ny entomenaka, ny sehatry ny asa tanana rary ary eo amin'ny sehatry ny famokarana ihany koa izay mbola vaovao tamin'ity taona ity toy ny amin'ny katsaka, ny mangahazo sy ny vokatra hafa izay mety isiny zay fahafahamifaninana bebe kokoa zay. Manatanteraka ny asa ny fotony ireo mpanolo-tsaina orinasa miisa roa isaky ny distrika amin'ny alalan'ny ivofanohitra. Ho an'ny entomenaka manokana dia lafo ny sidinana maro no voasahany tantsorika entiny prospéré. Ao anatin'izay ny fitadiavana lalam-barotra sy ny fanomezana torohevitra izay ahafahana manatsara an'ireo orinasa madinika ireo. Tany amboalohany tokoa dia nisy ny hoe fitsiriana ny iza no olona manana ny vokatra azo amidy any amin'izay faritra iasan'ny programme prospéré. Dia rehefa hita izay dia misy ihany koa ny fanadihadiana izay atao hoe firy ny vokatra mety ho azo vokarina mandritra ny taom-pamokarana anankiray. Etsy an-daniny nefa dia misy ihany koa ny asa atao izay hoe fitsiriana izay lalam-barotra izay hoe aiza nefa no amarotana an'ireo vokatra ireo. Dia rehefa hita izay dia misy ny fampionana ny mpamokatra sy ny mpividy izay mety ho mpanondrana io na mety ho mpampiasa mivantana ihany koa n'ilay vokatra izay vokarin'ny tantsaha. Rehefa vita nefa izay fionana izay dia misy vokatran-drasana tao anatiny. Vokatran-drasana dia ny hoe inona ny fanatsarana tokony ho atao raha ohatra ka misy izany, inona ny mety mbola filana mbola ilain'ny tantsaha raha misy izany. Ary ny tanjona ao anatin'izay zavatra izay dia ny hoe mba hananana vokatra manara-penitra, hananana paikady lamina tsara hoentina manatanteraka ny an'ilay varotra zany. Amin'ny farany moa zany dia misy ny fifanarahana ara-barotra izay tsy maintsy fanaovan'ny mpividy sy mpivarotra. Taorian'ny famantarana sy fanetsiketsehina ireo mpamboly sy mpitanika entomenaka misy ato Matsiatra ambony dia nisy ny atrikasa natokany prospéré ho azy ireo ny farombonana tamin'ny mpanao tantsorika sy ny mpiandraikitra ny vovonana entomenaka Matsiatra ambony ary ny foibe paritry ny tontolo iainana sy ny ala eto an-toerana. Atrikasa ny fanomezana antotam-baovao mahakasika ity sotram-piariana ity nahafahana ny ady-hevitra sy nanamafisana ny fahaiza-manao n'ireo mpamokatra mivondrona ao amin'ny varotra iombonana. Na nivozam-pahalalana ny amin'ireo kajikajy tokony ho voafehy toy ny masokarena lany amin'ny famokarana, ny tombom-barotra tokony ho azo indrindra ny vidim-bokatra eo amin'ny tsena anatiny sy ivelany. Ny anarana teto izany hoe mifampiraharahara-barotra izany. Dia ho voafaritra antsika ny paikady rehetrarehetra hoentintsika manatanteraka an'izay varotra izay. Nitohy raha teo tamin'ny fionana mivantana tamin'ny mpividy sy mpanondrana entomenaka any ivelan'ny Madagasikara ity atrikasa ity.
nahitana ny Bioland sy ny Parafarma. Ny fantoka kokoa tamin'ny karazana entomenaka tagette na traka-volam-bazaha ny dinika fifandresen-dahatra ara-barotra teto, na dia voaresaka ihany aza ireo entomenaka avy amin'ny karazany hafa toy ny ravitsara sy ny géranium. Nazava nandritry ny atrikasa fa malalaka tokoa ny tsenany entomenaka tagette ary latsaka ambany ihany ny tolotra avy amin'ny mpamokatra eto Matsiatrambony, miohatra amin'ny tinadiny ireo mpanjifa. Isika zany tsy afaka nametraka sy namaritra n'izay elanelana misy eo amin'ny tolotra sy ny tinady zay raha tsy noentina tao anatin'ilay fampifandraisana ny vondron'ny mpamokatra sy ny mpikirakira-tsena, ilay couple OPOM no hitondrana an'ilay raharaha. Ka teo zany nahitana hoe io elanelana io zany no hiatrehana asa vaovao, zany hoe ilay plan de mise à niveau, ahoana no ahafahan'ilay vondron'ny mpamokatra mamaly an'ilay tinady, satria arakarak'izay zany no amaritana ny drafitrasa na eo amin'ny resaka kalitao na amin'ny resaka abetsahana na eo amin'ny resaka teknôlôjia dia voafaritra ao anatin'ilay couple OPOM zany ireo rehetrarehetra ireo dia antenaina fa ireo zany mifantohany tantsoroka bebe kokoa amin'ity, satria efa mazava zany fa misy ny lalam-bokatra. Antony maro no mahatonga ny vokatra ho kely. Ho an'ity karazan-java-maniry tagette na traka-volam-bazaha ity dia tsy mbola mamboly azy ny olona fa nosokajiana ho isan'ny ahidratsy maniry eny an-tanimboly sy tampon-tanety eny izy ity. Kely sy tsy voafaritra mazava mialoha araka izany ny akora fototra ilaina amin'ny fitaniana entomenaka tagette. Olana lehibe iray ihany koa ny fisian'ireo mpitanika tsy manara-dalàna, tsy mahazo alalana avy amin'ny fohibe-paritry ny tontolo iainana sy ny ala, anao fiotazana traka-volam-bazaha, miteraka fatiantoka ho an'ireo manara-dalàna sy mandotam-berim-bidy izany. Ankoatr'izany, tsy ampy ny hoenti-manana sy ny haitao hifehezana ny asa ho an'ireo orinasa madinika eny ambanivohitra misahana ity lalam-piariana ity. Kely sy tsy manara-penitra ny vokatra noho ireo antony ireo, nanampitrotraka ny tsy fahalalana haivarotra hirosoana amin'ny fifaninanana eo amin'ny tsena. Ny vohitra tamin'ny alalan'izao atrikasa izao avokoa ireo olana ireo ary nahafahana nandrafitra paikady anamafisana ny fahaiza-manao ny mpamokatra ka ahatrarana ny fenitra takin'ny fandrarahana entomenaka. Ny dinika ny fanaovana tamin'ireo mpividy entomenaka no namariparitana fifanarahana ara-barotra santatra. Ny fanekena teto fa hivarotra vokatra entomenaka tagette amin'ireto mpanjifa ireto ny mpamokatra miisa 4 avy amin'ny varotra imbonana entomenaka amin'ny faritra Matsiatrambony. Efa nihona vatana marina ny OPOM tamin'izay fotoana izay araky ny fomba fiteny azy dia miombana amin'ny fanantentarana izay resaka ny fanarahana atao izay amin'izao fotoana izao. Sy problème na débouché sondray zany misy amin'izao aloha fa le problème le fiarahan'ny samy mpamokatra anenjena le commande le olona satria miankina amin'ny vitan'ny mpamokatra aty amin'ny terrain zany no anaovana ny livraison, na dia nisy aza ny hoe efa quantité minimum efa niproposena dia izy efa nilazany hoe na mihoatra an'io aza raisiny foana. Ao anatin'ilay paikady dia hoe hivarotra hanao exportation directe eto Matsiatra, zay ny objectif finalinao zany, dia dingana iray amin'izay ny nananganana an'ilay rafitra varotra imbonana entomenaka. Io rafitra varotra imbonana io no nanao an'ilay fampirarahana zay natao teo igny zany, ary dingana voalohany amin'ny fiarahana mivarotra alohan'ny anaovana an'ilay exportation zany, zao dingana tratra zao. Ny mpanolotsaina ny orinasa madinika ao anatin'izay fotoana izay dia miezaka ny manara-maso sy ny mijery ny hatomombana izay fifanarahana zay. Ao anatin'izay ihany koa ny fanatanterahana n'ilay drafitra ho fanatsarana zany mba hananana vokatra manara-penitra sy amin'ny fotoana ilavana azy, dia misy ao mivoaka ao anatin'io drafitra io mety ho fanohanana na filana, mety ho araboly io mety ho ara-torohevitra io mety ho ara-fiofanana ihany koa. Dia ny fanotra moa zany eny miezaka manatanteraka an'izay. Vokatra tsy misy mandavataona ny tagette
manomboka ny volana aprily ka hatramin'ny volana jona no tena fotoam-piotazana mampatoa tsara ny felana tazety izay akana ny ento-menaka. Vonjovonjena noho izany ny fanangonana sy fitaneana azy ho an'ireo mponina manodidina ny toerana misy alambika fitaneana dia saika mirotsaka mioty ity traka-volam-bazaha ity avokoa ny sokatsy taona rehetra indrindra ny tanora. Eo ny mitondra fehy ny 9 hatramin'ny 5 kilao. Ohatra tagnasalana igny zany dia mety adiny raiky eo farafahabainy dia mahazo an'io mahazo etany raiky. Efa fotoana fisin'ny traka-volam-bazaha dia betsaka misy le olona tonga eto. Misy ny mampiasa fitaovam-pitaterana toy ny sarety ahazakana maromaro. Ny asona iraisina io zany dia le gazety efa mampipoa izay ny tena mety menaka amin'izao. Ny akana azy aloha dia efa miezasa lavidavy efa miezasa agnabatikendray fa ny vohimary agny satria le akora fa tsy misy hoa tena agnatin'ny fabolena agnay amin'ny tasaha amin'izao. Mbola tsy misy mamboly izy amin'izao fa any amin'ny atikafaka reny amin'ny toerana mandomando zany misy azy. Takan'eto moa zany zao dia anaky teny eny ambodivohitra eny andohandoha eny. Ifampizarana ny torohevitra amin'ny fomba fiotazana mba tsy ho lany tamingana ny traka-volam-bazaha. Tsy ho tazana mbola maintso ohatra maharatsy ny kalitaon'ny menaka azo izany. Tsy tapahanatra ny fotony ihany koa rehefa mioty azy mba hisiny ny silofo andimby hitsiry indray. Efa miasarisa moa izaho ty satria fa lanotarianaka fa misy mila zany dia manzeza manontolo fa tsy mangalaka kiraidraiky. Ny antony tonga anay miteny ao Janony ty tapany ambany ty dia mba tsy halanitaranaka an'le akora sahiragna eto any antsika rehefa lany ty. Ny anton'izay dia satria efa miavitsy io akora io amin'izao fotoana izao satria no heverin'ny olona fa tsy dia misy dikany izy teo aloha. Amin'izao fotoana izao indray fandrombahana dia mila lamina tsy maintsy apetraka zany amin'izay zavatra izay. Dikan'izay zany hoe misy zany olona lefa mialoha misirika any atoerana hoe mitady ho aiza sy aiza avy ny commune na fokotany misy an'ilay akora. Avy teo dia manao an'ilay fangatana any amin'ny ala sy ny tontolo iainana ahafahana mahazo ilay taratasy antsoina hoe convention de collecte. Dia rehefa azo ilay convention de collecte zany izay mandoa an'ilay redevance na ilay hoe tamberim-bidy any amin'ny tontolo iainana izay vao afaka manomboka ilay fitaneana. Tato dia fomba betsaka ny manara-dalàna sy ny mahafantatra fandehan'isy fa ny zay misy ihany koa nefa ny hoe anelanelany io rehefa fitenena hoe changerai losa sy loza ny marary izay indrindra no mbola angatahana ny hoe fanamafisana an'le fiaraha-miasa mba matomatotra kokoa mba samy anara-dalàna daholo satria lasa ohatrany hoe misy anina concurrence déloyale zany. Efa misitraka ny tombontsoetin'ny fiotazana tazety ny mponina. Araka ny reto akora reto zany ampiasaina reto dia ao ny tanàna roa ty zany mifandimby miasa amin'ity fitanehina ty. Azo na hazoko soa koa. Faharoa magnaraka an'izay koa vitako aby zao ny ahny atao ndraiky sadidy aby manontolo amin'ny atao resaka dipinainana amin'ity resaka vola amin'ny traka-volam-bazaha ho ento-menaka ty. Tahaka ny ahy moa zany dia tamin'ny taona ty zany fitainana ilany ty dia akoho zao ry vinidiko akoho roa reniny dia ny vola sasany misy mba fitiavidianana akanjo satroka. Loko ny resaka mombamomba tokantrano sy ny sisa sy ny savony resaka entana madinika fidira dia ara-dalàna aby amin'izao. Mampidi-bola ho azy ireo toy izany ihany koa ny famatsiana kitay ho amin'ny fitaneana. Rehefa avy lanjaina ny traka-volam-bazaha dia sorona ny tahony mahery kirakiraina toy izao alohany ampidirana azy ao anatin'ny vilany be ny alambika. Arehitra araky ny hafanana ilaina ny afo dia manomboka ny tanika ento-menaka. Ireto fitaovana anankitelo reto no manome ilay antsoina hoe alambika amin'ny ankapobeny rehefa famidingana. Ato aloha no antsoina hoe chaudière, lafaoro fanafanana ny rano. Dia ity ato ampovoany aty no antsoina hoe alambika, ato no asiana an'ilay traka-volam-bazaha. Ary ity fahatelo ato koa ity no antsoina hoe condenseur na fampangatsiahana. Raha fitinina zany dia tahak'izao ilay fomba fandehan'izy ity. Apetraka ato anatin'ity alambika ity ireo akora ireo dia asiana rano ity chaudière ity. Ny toerana misy ny akora zany tsy misy rano mihitsy fa kosa ato no mafana ny rano. Dia rehefa mivoaka ato amin'ny rano mafana ato dia lasa entona
dia le entona zay no mandeha manaraka an'ity tuyau hitantsika ity dia mitsofoka ato amin'ity alambika aty amban'ity alambika aty dia rehefa vita zany zay dia miatsemboka tanehan'le hafanana ilay akorato dia miatsemboka dia manaraka le sesoko avy eo le hatembony avy eo zany mandeha amin'iny antsoina hoe col de signe iny le vovokin'ilay sakavolam-bazaha zany dia rehefa avy eto ampangatsiahana amin'ity condenseur aty rehefa mangatsiaka zany le entona teo dia lasa rano sy menaka mifangaro mivoaka eto dia amin'ny farany zany le rano sy menaka mifangaro savahin'ity antsoina hoe vase florentin ity zany no mampisaraka ny rano sy ny menaka. Pitsopitsony maro ny tokony ho voafesy anara-penitra mandritry ny fitanehana antoka ao amin'ny fahatsaran'ny vokatra izany. Manodidina ny 1 litatra hatramin'ny 2 litatra ny menaka azo avy amin'ny fitanehana iray raha mampiasa vilanina alambika 10 litatra. Raha ohatra fa isahana zany efa misy kalakala ny ery ambany dia mety eo amin'ny 1 litatra mady eo hazy. Ho an'ny tazety izay fa miovaova araka ny karazan-java-maniry tanehana ny vokatra menaka azo. Rehefa azo ny menaka dia tatavanina mialohan'ny ivarotana azy. Ny zavatra farany izay kely indrindra takina amintsika zany rehefa anao an'ity huile essentielle aty dia mba filtrena ny menaka alohan'izay hanaterana azy any amin'ny client zany alohan'ny livraison dia tsy maintsy filtrena ny menaka. Ny anton'izay dia mba hialan'ireo loto isan-karazany tafidy sao mandritra n'ilay fotoanany tanehana zany mety misy fakofako majinika ao. Ankoatran'izay koa mila esorina koa le rano dia tahaka izao no ampiasana anazy. Misy papier filtre spécial fampiasa amin'le filtrena le menaka zany. Efa tsy misy papier filtre dia mampiasa coton. Miavaka tsara ao ambany zao ny rano fotsifotsy igny dia le menaka eo ambony alefa moramora tandremana tsara iny tsy ho lasany. Ny ato amin'ny ilany ato zao sady mbola tsy filtré no misy rano, ny ato amin'ny ilany kosa le vita filtre teo. Raha mahery sy ratsy fofona ny traka-volam-bazaha avy eny am-pitorany, ny menaka azo avy aminy kosa manitra voankazo sy mahery vaika, milokom-bolamena marihitra. Tsy tsara tahirizina amin'ny toerana mafana izy ity satria mirehitra raha vao mahazo hafanana mihoatra ny 5-10 degré Celsius. Ankoatran'ny Madagasikara dia misy ireo firenena hafa mamokatra azy toa ny Atsifrika Atsimo. Ho an'ny zotra-piariana ento-menaka dia nahafahana namaritra mazava ny filana, ny olana tokony hovahana ary ny fandraharahana manara-penitra sy manara-dalàna ny paikady nentiny Tantsoroka Prospéré tamin'ny fampifanantonana ny mpamokatra sy ny mpividy. Ohatra fotsiny zao mila hoe trano fitehirizana ny fitaovana rehetra. Tokony fitaovana iasana zany tana tokony ho bay mihitsy fa satria baigna i miara amin'ireo mihitsy amin'ny asa sika ty amin'izao dia farany sahala mitarasika ho fampiadika lesa. Ankoatran'izay zany dia hoe ahoana indray no ahafahany ny mpikatroka tsirairay hatraminay mpagnodiny zareo mpanangom-bokatra zareo eny fa hatrany amin'ny mpamboly azy samy mahazo ny anjarany tandrify azy ao anatin'ny tseam-pereny ity. Mbola azo lazaina zany hoe mbola misy ezaka maromaro vokatry io fiaonana io mbola misy ezaka maromaro fampitomboana an'ilay famokarana. Izay no nananganan'le rafitra anankiray le plateforme de concertation d'appui filaire na PCAF zay rafitra amaha le sakasakana manodidina nyity lalam-pirenena ity zay ivondronany ny mpisehatra rehetra na mivantana na tsy mivantana, misy fiara-panjakana ao misy ny Tantsoroka ara-teknika sy ara-bola. Reo zany no androsoana n'ireo olana isan-karazany zay nivohitra tokoa ary zay no mazava-dehibe an'ity ataontsika hoe etape voalohany ity nampivohitra reo olana tsy maintsy dinganina rehefa hivarotra. Raha tiana ny ahamaty-anina ireo mpamokatra ento-menaka eto Matsiatrambony dia tsy maintsy hatsaraina ireo fomba fiasa tsy nahomby hatr'izay. Tokony tadiavo zany zay fomba hahafahana manatsara ny fahavibetsahan'ny tazety. Mba hahafahana mifehy an'izay zany dia tsy maintsy miady amin'ilay mpitrandraka sy ara-dalàna mba tsy hampisy tsony ilay fifandrombahana amin'ilay akora. No collectana graine zany dia iny ihany koa mbola averina indray any amin'ny tasary rehefa avy teo dia mba samy mamafimafy manodididina ny tany mbola miaina. Manomboka amin'izao dia nieritreretinay hoe
hambolena lay traka-volam-bazaha atao contre saison na hambolena mihitsy. Dia hiara-omby natoko zany agnay a hamboly an'ity traka-volam-bazaha ty. Misy raha teo ny fomba fisainana sy ny fiasa takiny ny varotra iombonana araky ny fenitry ny tolotra sy ny tinady eo amin'ny tsena. Manana ny hoaviny azo heverina ho fanotry ny fampandrosoana eto anivon'ny faritra Matsiatrambony ny ento-menaka na dia lalam-piariana isan'ny zandriny aza. Io zany dia anisan'ny seha-piariana anankiray tokony hananany faritry Matsiatrambony fahafahamifaninana eo amin'ny tsena, zany hoe lay compétitivité. Dia izay zany mahatonga ny fandarana asa fanohitra mitondra tantsoroka matotra ao anatin'io seha-piariana anankiray io. Ny finiavana ivoatra avy amin'ny sehatra rehetra voakasiky ny fikirakirana izany no antoka ampiroborobo azy ka isi ny tsenam-barotra maharitra mba ho toy ny tagety na ny traka-volam-bazaha ahidratsy fisoroka fahiny no tonga loharano-karena ho an'ny mponina sy ny orinasa madinika. Na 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 na